Manahira. Nagnino ma telefoninao nivoninao aly? Vadiko. Anao miteny lera raiky. Vadiko. Raha fa niteneniko anao anie, telefaonina ty vadiko lobaty. En plus jiro aminay Morondava ty taoko tapaka, vadiko. Fa niteneniko anao raha zay. Za niantso anao fa 30% batterie-naka. Za io va telefoniko fa miakatra tany. Chérie, za tsy mavandy aminao zany ary tsy fombako avandy aminao. Eh. Ben oui. Arrête pour rien. Anao miteny telefonina dia voninao lera raiky foana jusque maraindray za miantso anao io, anao tsy azoko. Tina. Fa malaza pory anao. Mandranto pory io. Ben oui. Vadiko, anao moa sérieuse? Je suis sérieuse, oui. Ino moa anaovanao za mandranto? Parce que anao fa malaza tia fory. Anao mivavaha. Fa tsy andro maraindray jiaby ty anao idiran'ny devoly maraindray miteniteny fory io. Tsy fiteny zany, vadiko tiako. Anao Za mivavaha. tsy misomonga anao ny manahira, ambarako anao tsara zany. Tsisy somonga eto. Karaha tsisy somonga, vadiko, anao mivavaha. Ia tsy nagnahy iny koa nanjary nagnahy koa. Aza miteny an'izay ny vadiko tiako. Any. Tsisy olo matakaliko anao zegny, vadiko. Atao ino ma fory zay? Aza lahy. Ka mba manao an'izany moa tiana. Io izy manao malemilemy pory io. Eh oui. Ao moa, vadiko, jironay aty Morondava aty tapaky. De lobaty telefony igny. Zany foana atao fagnodiana. Haiko jiaby ny raha mandalo, manahira. Mandranto pory ty. Tena arrête moa resaka raha teny ratsy zany. Aza lahy. Raha anao rehefa avy a Madagasikara aty, ampisotroko rano voasina anao. Sérieux? Ka mba manao an'izany moa, vadiko tiako.